Mila manana politika momba ny vola ny fitondram-panjakana ahafahana mifehy ny vidin'entana. Mila mitandrina tokoa mba tsy hisian'ny fiakarana izay vidin'entana izay, indrindra mandritra sy aoriana ny fiobohana trano. Hoy Andriamatoa Wilfried Ramananirina, mpandinika amin'ny lafin'ny fiarahamonina izay nanome ny heviny momba ny toekarena amin'ny ankapobeny. Ona ny fomba hidita hiarovantsika ny ompri any amin'ny mpanjifa io, satria tsisy zavatra misaotra an'Andriamanitra tsika zao nidina ny vidin'ny carburant. De zay zavatra zay zany aloha mba zavatra anakira tsy apakatra ny vidin-javatra, satria raha sanatry mivavaka mbola miampy inflation zao zavatra zao a, de tena mety hitondra tsika lazadiny fa ny inflation foana tsy voafe no mitarika ny instabilité politika teto amin'ny firenena. Ka zay zavatra zay zany tena tsara hojeren'ny fanjakana tsara. Amiko manokana sosikevitrako zany a, de hoe tokony zao le fotoana hananganana ilay atao hoe conseil économique et social, zany hoe ny indrokely moa zany a anatin'le état d'urgence tsika, de mety tsy afaka amin'ny décrété an'izay ny filom-pirenena. Fa zavatra mitovitovy amin'izay hoe tokony atsangana ny komity a miahy ny ekonomitsika mandritra sy aoariana ny coronavirus. De amin'io ny kambana ao anatin'izy io zany tokony ao anatin'io ny mpandraraha rehetrarehetra, ao anatin'io ny mpanao politika, ao anatin'io ny olona rehetra manan-kevitra rehetrarehetra, ny mpisera ao anatin'ny ekonomia izay tariti ny ministry ny ekonomia eto amin'ny firenena zany. Ny zavatra tokony atao zany de tokony teny fandraisana andraikitra. Azadinotsika fa eto Madagasikara tsy Madagasikara iray manontolo ny feny virus. Dikan'izay zany misy faritra eto Madagasikara tsy misy, zany hoe tokony mbola iodina ny toekarena any, kanefa zany ohatra ka tonga de misy manam-pahefana tonga de confinena le vahoaka nefa mbola tsisy trangana virus. De ny fikonfinenao an'le vahoaka dikan'izany fanakatsoana ho an'le raharaham-pirenena any le ekonomia. De zany zany manan-kevitra mihitsy hoe tena mety le hevitry ny filoham-pirenena laka le fanapaha-kevitra hoe hampody ny olona manokatra ny fitaterana, fa le teo amin'ny fanatanterahana anazy no mampalahelo. Reto moa zany de tena malahelo milaza amintsika, fa maninona kay zay fanapaha-kevitra tsara alainy Andriamatofoko no lasa mivadika zavatra hafa foana rehefa tonga eny amin'ny vahoaka. Zay zany fanontaniana tena tokony mipetraka eto, move tsy motive sa tsy ampy lay traikefa nananireo le olona mpanatanteraka eny amin'ny fotony. Nanana olana antsika izy io teo a tamin'ny resaka fisavana lese pase, nareo mpanao gazety sy ny mpitany filaminana, niana tamin'iny tsika niditra indray tamin'ny resaka fizarana vatsy, teo indray koa teny anivon'ny fokotany, niditra indray koa zao tsika tamin'ilay fampidina teo, de eny anivon'ny garotero. Ny zavatra tokony fantatra amin'ny tompona andraikitra rehetrarehetra amin'izao coronavirus izao a de zay rehetra fifampikasoana ara-batana tokony ialana.